Zay dia hitantsika nytony dia manasa antsika fianakaviana tapaka sy namana fiangonana fiarahamonina fokotany ohatr'izay mba anatrika an'ireto fianakaviana reto anao ny famakitra any ahoana any antsika hoe miaraka olo tokoa amin'izao voina amin'izao manasa antsika ampitiavana tompoko manasa antsika ampanajana makasika tompoko lahy makatelina tompoko vana endry izy menakavy amin'izao vohina lehibe izay miatra amin'ny fianakaviana dia ny vodimandry ny tompokolahy Rakotondrasoa Bruno Jean Aimée izay nantsoiny ray teo amin'ny 7 taona amaha olombelona atsika dia ny fisarahana manaina toy izao dia anisan'ny fahoriana lehibe tokoa satria misy ny vady izay lasa mpitondran-tena misy zanaka izay kamboto tsy fidiny kanefa moa zay no fandaharana amazavaboary antsika dia tsy afaka misy safidy tsika fa misy ny mpandahatra ary isika dia anisan'ny alahatra dia tsy maintsy manaika izay fandaminana sy fandaharana izay mpahary zay eo amin'ny fiainana maha olombelona atsika eo arany alahelo ka noho izany tompoko no antom-pitsoronay izay eto amin'ny boriboritany ny fokotany eto amby izay soloko tena ao ny valalam-piandrofasana ao ny fianakaviana sakaiza tsy mahafoy ao ny fiangonana efotsika ema eo Firavahana mahatsiaro fa manana tity ary manana andraikitra satria alahiriombonana zao miatra aminareo zany ka noho izany dia mampahery anareo mampionona anareo mampitraka anareo maiza mionona tompoko fa zay no lahatra ary zay no anjara manandrify dia mampahery anareo zay to sotra tompoko misaotanareo be deaibe zay satria mahatsapa tokoa zahay fa manana namana sy tapaka na dia hoe any alavitra any ary zay dia tsapanay fa na zao fahitany masonay anareo zao dia zava-dehibe ary manam-pirofo zavatra angezabe inona moa ilay zavatra angezabe tiako tenena dia fitiavana tia Andriamanitra mantsy dia Andriamanitra fitiavana ka matoa zany tsika mahifankatia ohatr'izao dia Andriamanitra ilay mampifankatia antsika ary araka ny voalazan'ny teninareo teo moa hoe tondra ny teny fampiononana ho anareo fianakaviana izahay dia misaotra betsaka tompoko fa ataonay ahoana raha moa raha tsisy ampionona izahay mahay mionona maika moa fa manana anareo tapaka namana fa lalam-piandrofasana fokon'olona fokotany eto amin'izao toerana izay nisy anay izao dia izao misaotra be deaibe ary dia ilay Andriamanitra ny fiadanana ane omba sy hita atsika menakavy
tsaroana etaona ilay fomba fitenenana hoe raha midona hono ny orana karatra velombolo ny tantsara vombonina amboly fa raha midona kosa ny oram-pahoriana kiva fianakaviana ary ketraka sory andriamanitra rehefa nilaza fa ty amin'ny fotoana fahoriana mihoatra n'izay tsy tokony ho zaka fa ny antarasika dia zao manaiky fandarany ary miezaka mitraka manoloana zany dia taona ilay teny soratra masina hoe misaoran'andriamanitra ny amin'ny zavatra rahetra ka dia isotran'andriamanitra satria izy no nanome fahasalamana tanjaka sy hery ho antsika izy koa nanome tombonandro fahavelomana ho an'io tapaka sy namantsika io satria voalaza sady vaintsika ny mpivahiny dia vovetra zany le toerana vita ny zara fahavanina tamin'izao fiainana zao a fa hoany amin'ilay fiainana mandrakizay izy ny arontsika atao dia hoe mirary raha mirary mifanahana mba ho antanakavan'andriamanitra mba handovan'ilay fiainana mandrakizay eo andriamanitra voninahitra amintsika ny fahasoavana narakaraka an'izany dia hoy ny teny reto fianakaviana vady aman-janaka izay teo hoe azo tapaka ny akalana akangasinana namborana izay teo hoe namoy an'izao ray aman-dreny malala izao miara oritsika menakavy miara misenta miara malahelo nefa manoloana an'izany dia atao hoe miara miaikisika miara mino fa teo hoe izay ny sitrapon'andriamanitra izay no anjara fivany anatiny zao tena zao satria andriamanitra nanome fofonaina rehefa nomena izy ihany koa maka eo anatin'izany nefa dia tao hoe amin'ny fisarana amantany dia ory malahelo misenta arak'ilay tononkirany le mpanakato hoe oriory fo mampanahy oritsika menakavy malahelo fa kosa hoe miara miaikisika miara mino fa hoe lahatra zao a fandarana fan'andriamanitra ditany ditany ary mitsahatra amin'izay sasarana izy a hoy le teny soratra masina ka manoloana an'izany dia hoy ny teny reto fianakaviana zanaka mampary azo tapaka ny akalana amintsika menakaviny hoe misaotra indrindra hoy ny tompo makasitraka makatelina lehibe loatra hoy ny tenareo ka tsy ho telina fa kosa hoe ny fitiavana ny finiavana ny fandavantena aseonareo dia hoe sitraka sy telina ka dia misaotra indreo tompoko misaotra makatelina indrindra andriamanitra tampo amin'ny fihedanana tampo ny arem-pahasoavana amin'izary amaly fity amaly soa amaly roeny a izao fitiavantsika izao ho satria kohony ny fahoriana toy ny enta mavesatra ka rehefa ifampisarana dia maivana dia hoy izy ireo hoe maivana ny alahelo misinda ny ranomaso satria manana fianakaviana manana avatra manana tapaka manana sakaiza tsy mafoy a ao anatin'izay draka na dia mavesatra ny alahelo a dia maivana manoloana zany dia hoy izy ireo hoe misaotra ho ny tompo koa makasitraka makatelina ilay tompo mifahasoavanako mizara amaly soa amaly fite amaly avoeny amintsika menakavy satria raha tao ray mijery nandao asa mandraratsika atety andraikitra samy hafa amin'ny ankonina ny fianakaviana atao anaty zary zany tsy nandala vola aman-karena marina fa atao sy nyelanelan'ny tany satria hoe mampisaraka satria akaiky zany a noho ilay fitiavana dia makasitraka ny hoy ny tompoko satria izay le hoe ny fitiavana no ny lehibe indrindra ka isika ny voromaro be tahaka zao dia hoe vokatra ny fitiavana vokatra ny fihevanana ka dia hoy izy ireo hoe makasitraka ny tompoko makatelina dia tompo amin'ny fahasoavanako mizara amaly soa amaly tika ray avy dia hoy le fitenina hoe ho tsara mandroso hoe ho tsara miverina ary dia ho tody soa mantsara any amin'ny tana sy mivohitra ny tesinaiky izay nilaozana amin'ity andro an'ity fa dia hoe aravaky tena tsara ilay venana maty ary enim-boninahitra ihany koa velona ao anatiny zany zany dia misaotra makasitraka dia misaotra dia tompoko narakaraka an'izany da hoe indreo reto fianakaviana azo tapaka ny akalana atena izao zany zavatra misy dia atao hoe tsy dia nanadino tsy nitelina ny vo manadino fa niana ny vo mahatsia dia atao hoe tsy manadino antsika ty tolo ambany voany na zao ny toerantsika dia hoe fantany hoe izao zany le fomba fampitondrana sy le fiainana ao anatin'izany ka manoloana an'izany rehetra azy zany atao hoe vibony izy zay fomba
inona moa fazana azy fa tsy rambony tana atao amintsika menakavy ao anatin'izany ao ny vokotany zay tonga manatrika eto isany tondra teny fampahirezana amintsika menakavy ao ny solotena am-piangonana manatrika eto atao hoe nitondra ny teny fampahirezana anaty zao fahoriana ingotsika menakavy zao dia mampasitraka atsika anatin'izany rehetra zany mirakaraka an'izany ao atao hoe valalam-piandro fasana eto amin'ny tanàna Sonivohitra sy ny fiarahamonina atsimo avatra zay eto am-pisalahana moa zany ty toerana misy tia natondray miaraka anatin'izay rehetrarehetra zay izay fanomezana zay mirakaraka an'izany atao hoe misy ireo solon-tsavony atao hoe miadiny fasana rahamidresika atao hoe somary atomanaina ihany atao hoe nandraky ireo zava-defa zay ny adita tena ika atao hoe tsy niemboavana resina mpitiavana zamparitaterana atao hoe misy zany marika kely ihany keo ho andreo mpiady fasana ao anatin' zany rehetra zany dia hoe atolotra izy ireo ampitiavana izany rehetra zany dia hoe raisina mpifarina rezy menakavy nateny kape zay ke sa mbola zay eny azy zay zany no zavatra vita izay ihany keo misy zay no azona tolotra fa ny amarana azy dia hoe mirarany soa mirarany tsara il'Andriamanitra teo fahafakonana ampahery amintsika amin'ny alalany Jesosy Kristy dia mirarany soa mirarany tsara dia olefa tena hoe ho tsara mandroso ho tsara miverina itanireo andeha lavitra niety antorana mbo atao hoe tsy diso anjara tsy ho diso ho sambana dia tsy ndraiky za niasa miveromandavanao masitraka tompolahy atelina tompokavy atao hoe miketrika namamasaka koa satria tonga mitorana misy azy dia hoe atitin'ireo le tompondraiky io zany natao hoe manoty satria efa fantorana moa zany sika dia hoe tsara zany sika dia hoe tsara zao tsika menakavy omendalana marika fana vombeloma izao eny vorina miresaka mananganana tanànakavantsika marika ary hosolony fotrakany dia hoe mankasitraka tompolahy mankatelina koa samy soava samy tsara misaotra ny tompoa samy soava saotra tompokoa izy moa ny anaran'ity toerana ity ty tanàna ity Firavahana. Firavahana. Dia firy kilomètre avy eo Arivonimamo zany? 25 km amin'ny Arivonimamo. 25 km. Somary lavitra akaiky ihany mantsy no fahitana ny 25 miala. Ianao moa le avy any Majanga? Izy. Satria nareo mirahalahy mantsy misy tovizana misy tena mitovy be mihitsy zay. Rehefa lasilay eo mitovy be. Ya. Afangaron'olona lahatra zay io. Ka eno ka zay mantsy afangaron'olona zay. Zay zany hoe tena afangaron'olona zay zao any Mazika zao misy olona zao niresaka tampoka teo. Amin'ny maraina izy nampanao zavatra anahako ataoko le zavany dia ny ampisy maraina iny orivoreko le izy manontany hoe aiza Rabry Rabry any Antananarivo efa tonga ny fotoana ampisy iny le virena zavatra efa maty izy koa